'Cause I am yours and you are mine. 'Cause I am yours and you are mine. You are mine. Manomana ny fahasoavan'Andriamanitra ho antsika mianakavindray atao anatin'ny tokantrano ato izahay amin'ity fotoana izay ahafahanao mijery na miaino ity fandaran'ity tompoko ary manomana ihany koa ny fiadanan'ny tompo ho anao izay mety eo anatina tsy fahasalamana mirary fanasitranana aingana ho antsika rehetra ny tenanay miarabana ihany koa pasteur tonga sondray eto amin'ity plateau ny Amitié TV ity. Manomana fiadanan'ny tompo anao pasteur Tofo dia miarabantsika mianakavy tompoko. Tamin'ny andro farany izay nanaovantsika ny fandarana teto dia niresakitsika ny tantaran'ny Goliata sy Davida. Nampidirina tao anatin'izay ny mahasamy hafa ny hoe sakana sy ny limitation. Vao mbola nanakoromitovy kanefa samy manana ny mahasamy hafa azy. Ny blocage na ny sakana dia zavatra anankiray tsy maintsy azera, tsy maintsy trongisina mihitsy tahaka ny hoe vato be anankiray manakana dia tsy maintsy esorony izay blocage zay ary nisan'ny miteraka blocage moa ny tenin'Andriamanitra izay voasoratra ao amin'ny Isaia 7:10 manao hoe ny eloko areo ny efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo ary ny fahotanareo no mampiafina mitavany aminareo ka dia tsy miaino izy. Izany hoe nisan'ny blocage ngeza be sady miteraka fampotena eo amin'ny fiainan'ny olona dia ny fahotana. Fa itsakila indray dia le misy ilay atao hoe fefy na karazana fetra anankiray hoe atreto ny fetra n'ity olona ity nefa tokony mbola andeha lavitra dia tahaka ny Davida mpanjaka izay nanoratra ny teny soratra masina ao amin'ny Salamo 20 any 220 manao hoe mampirehitra ny jiroko izy ozy ary manazava ny fahamazinako manome hery ahy izy ahafahako mitsarapaka ao anatin'ny miaramila ray toko ary ahafahako mitsambikina mihoatry ny manda. Izany hoe le manda tianao resanao dia zay le hoe fetra. Io fetra io dia tsy azony Saoly ny tsy ampikanana fa Davida dia nanana an'izay hery zay ary afaka nitsambikina. Le fetra tsy hoe potehana, lay fetra tsy hoe ravana fa le fetra dinganina ioarana zay le fipetraky zay. Tsika moa pasteur manana aloha hevitra lehibe ao anatin'ny volana septambra ray manontolo dia hoe tanjao ny vavaka raiso ny hery mandehana aingana dia mandehana lavitra. Mandritra ny volana septambra ray manontolo dia isy vavaka lehibe fandraisana herin'Andriamanitra fampitomboana finoana ary tsy adinoina ao anatin'izany moa zany ny vavaka délivrance lehibe dia tena lehibe satria raha mbola misy zao tany zao ty bolabola tany izay misy atsika ity dia misy devoly eto ary io devoly io mihamasika, io devoly io miaromotra satria ozy ny soratra masina miaketry isan'ny androny ary marina be le fomba fitenin'ny olona sasany manao hoe ianareo dia délivrance foana dia anisany ataontsika ny délivrance fa tsy hoe izay fotsiny fa manao délivrance foana tsika araka ny tenin'ny Jesosy manao hoe avoiny démonie dia manatanteraka n'izay zavatra tsika. Iresaka aloha hevitra anankiray ngeza be any tsika androany izay ho raisitsika atao anatin'ny tenin'Andriamanitra fa manasanao atao anatin'ny tokantranao taloha raha mety aminao dia mba hiara hivavaka tsika tompo meloha ny idirantsika ao anatin'ny fandarana hivavaka tsika. Ray malalo misaotra anao izay amin'ny anaran'ny Jesosy tompo raha toka afaka anatanteraka ity fandaharana ity. Natao zao fandarana zao tompo tsy hafinaritra ny olona na hoentina hoe ampahirezana fotsiny na ho fandaniam-potoana na fandanian'andro fa mipetraka indrindra eo amin'ny tanjon'Andriamanitra ny baikony Jesosy Kristy tompo lay nilaza manao hoe mandehana ataovy mpianatra ny firenena rehetra manao batisa azy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanamasina ary mampitandrina zay rehetra nandidiko anareo ary indro zao momba anareo mandrakariva ho ianao ambara-patonga ny fahatapenan'izao tontolo zao tonga eto zay tompo
itory ny filazantsaranao, itory ny teninao. Azonao iantoka fa iantefa any ampon'ny mpijery sy ny mpiaino ity afatra ity a, ary isy fiantraikany lalina any anatin'ny fony sy any anatin'ny aty fanandretrarehetra any hitondra vatsy ara-panakoavana be zany rehetrarehetra izany. Dia amin'ny anaran'i Jesosy a no ametrahana izany vavaka izany, misaotra indrindra tompo. Amen. Filazantsaran'ny Matio toko 7 a no ovakina dia eo amin'ny andininy 20. Matio toko 7 andininy 20 toy izao nivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: ary hoy Jesosy taminy, noho ny fahakelezan'ny finoanareo ihany fa lazaiko aminareo marina tokoa, raha manana finoana ohatry ny voatsy nampiray aza ianareo ka hiteny amin'io tendrombohitra io hoe misy findray ery, dia hifindra izy, ary tsy hisy tsy ho hainareo atao, ary tsy hisy tsy ho hainareo atao. Pasteur Ertiny. Ary tsy misy tsy ho hainareo atao. Illimité zany pasteur. Illimité zany. Idirantsika io resaka io rehefa avy eo fa anisan'ny zavatra lehibe izay tsara azavaina pasteur atovy eto dia ny hoe inona marina moa ny tena anton'izao fandarana zao hoe inona ny tena anton'ny fandarana. Misy karazan'olona manko pasteur atovy zao efa zatra ohatrany efa zatra mahita ny zavatra misy eto ambonin'ny tany izy dia misy zavatra ampitovitoviziny aminao. Misy mieritreritra amintsika manao hoe manao clientélisme amintsika eto. Le clientélisme zany raha tiana ho azavaina tsotsotra dia hoe misintona olona dia mitona olona dia maka olona anaraka atsika dia misintona olona mba homba atsika. Dia ny an'ny olona raha moa sany asasany lasa lavitra ny eritseriny hoe rehefa mahazo olona be dia mitombo ny rakitra, mitombo ny fahafolo-karena, dia manan-karena ary zalahy reny. Ary dia lasa ny asasany manao hoe lasa lavitra be ny resaky ny olona sasany ny aza manao hoe ny fivavahana ataon'ny olona fitediavam-bola amin'izao, ataon'ny olona fitediavam-bola fa tsy mahita atao ry zalahy tsisy ninina atao dia lasa fitediavam-bola. Zay le atao clientélisme pasteur raha tsorina amin'ny teny tsotra. Atao zany sy azahoana olona dia manaranaraka anao le olona dia mitombotombo eny ny fiainanao dia lasa dia ny asasany aza ohatra zao hoe le mpivavaka miamahantra fa le mpitondra fivavahana miamatavy dia miamana-karena dia mitaingina 4x4 ary io 4x4 io tena tsy zakany olona mihitsy. Mitaingina 4x4 dia tena tsy zakany olona sasany mihitsy mieritreritra ny zavatra pasteur. Za dia milaza amintsika eto aloha androany pasteur amin'ny resaka andretolo reto enoy aloha le fandaharana. Dia rehefa mihaino an'le fandaharana ianao a ka hitanao hoe mahasoa anao dia zao ihany resakitsika pasteur, mila an'Andriamanitra ianao, mila an' Jesosy ianao. Ka na tsy anasika eny amin'ny trano fivavahana vahoany olo koa ary ianao tsy problème zany pasteur, tsy zany mihitsy ny olantsika fa zava-dehibe dia hoe mifantatrao ny tokony ataonao. Ny zavatra ataontsika amin'ny rahalahy eto pasteur dia mampafantatra ny olona ny tokony ataony fotsiny, mampafantatra ny olona ny zavatra tokony ho alehany, zavatra hoe zao no mahazo anao, zao ny blocage mahazo anao, zao ny limitation mahazo anao, zao no problème amin'ny tokantranonao, zao no zavatra manahirana mahazo anao, tia ny vahaolana tokony ataonao. Ny anjarantsika amin'ny rahalahy pasteur dia mijanona treo, mijanona treo. Ny mamany olan'ny olona tsy tsika, tsisy zavatra itsika zany na ny kely ary. Ny manasitrana ny olona raha marary le olona tsy tsika, tsisy zavatra vitatsika zany na ny kely ary. Aloha zava-tsara mihitsy pasteur atovina revitra marivony fa itsika tsy mpanasitrana olona. Jesosy rery ihany no efa maty teo ambony hazo fijaliana, ary izy rery ihany rehefa maty dia izy ihany no manasitrana, mamany olan'ny olona. Andriamanitra rery ihany mamany problème ny olona rehetra. Tsika tsy mpamonjy fa mpitory teny. Tsika tsy mpamonjy fa mpitory teny. Tsara ny manazava an'izay rehetrarehetra izay. Ka dia ny anjarantsika mitona ny olona ho any am-piangonana satria tsy afaka fotsiny ianao handray hery raha tsy makany am-piangonana.
fa niahy fotsiny pasteur ny conseil omeko de zao rehefa tsy mety aminao ny amonjy reny le fitombavaka mety misy atsika reny azonao tsy mety am're tolo reto de mitedava fa be da be fiangonana be da be pasteur be da be toeram-pivavahary fa za fotsiny de mba miangavy anao hoe vavaka tena mitady an'Andriamanitra atao vavaka tena mitady an'Andriamanitra atao fa am'izao vanim-potoana zao pasteur de le loha hevitsika mako zay esolo ny sakany de atanjao ny vavaka ary de mandehana aingana ary mandehana lavitra mila vavaka matanjaka be ianao hiatrehanao fiainana ka mba isoroanao rehefa tsy mety aminao le hoe anatina fiangonana re fa mitedava fiangonana zay tena mety aminao ary fiangonana matanjaka ara-bavaka satria mila vavaka ianao zay tsara fanazavana pasteur mety tsika am'reto olona ireto mba atonga azy isokatra tsara ny sainy satria njary raha iainao ty toro-teny sy fampianarana ty izy de lasitsikera fotsiny voanompotsika satria efa mibahana loatra ao an-tsainy le hoe ny anareo fitaoman'olona io hoe clientélisme hoe fitedavam-boly sisisy de porofonay aminao mihitsy hoe ianao mila an'Andriamanitra ary ianao mila an' Jesosy fa na tsy hoakaty aminay ary ianao tsy olan'izany na izany pasteur manomboka ny sabotsy ho avy zao dia misy an'ilay séminaire lehibe zay ho tanterahantsika tena koavana hoe atanjao ny vavaka raisiny hery mandehana aingana ary mandehana lavitra ho tanterahana moa zany etsy amin'ny folobe ny vahaony oloko etsy rehefa nambojanary ao amin'ny lay 3 frères izy io sabotsy amin'ny 6 maraina sy etsy amin'ny folobe ny Amity Chapelle International etsy ambany atsimo na Tanjombato eo ampitan'ny Jirama ao amin'ny Samafa ao zany misy riana anakoroa lehibe de lehibe io toeran'io misy parking malalaka ihany koa zay hoanao zay mitondra fiarakodia de azonao atao satria manomboka zay zavatra zay satria betsaka ihany koa ny olona manontany sy lina amin'ny zavatra atao eto pasteur na misy ihany koa aza nefa mety hoe tsy de makasitraka izay fandarana izay zava-dehibe zay zay mamafisitsika amin'ny rahalahy ihany zay ao amin'ny famaraparanao pasteur Tovy raha mijery nyty tantara eto amin'ny matitoko fa 7-20 titsika dia misy tantarana zazalahy anakiray zay nampahoriny démonie eo amin'ny 7-20 moa de meno le tantara hoe ninasitra ananjy Jesosy ilay zazalahy nampahoriny démonie ny tena marina amin'ity zazalahy ty de tratrana andro be izy io pasteur andro be zany fantatsika tsara zany aretan'izany pasteur grave be io épilepsie izy io mizara andro be io mizara endrika maromaro zay mbola izy fotoana ho azavaintsika eto amin'ny manaraka ny tena fiseho an'io andro be io fa misy izy io tonga de metaky direct aty amin'ny lohan'ny olona misy tonga de metaky direct amin'ny fony fa misy miainga avy any amin'ny tanana le andro be io hitanao le tsapaleo le iny fa volony tanako zay fa miakana de raha miakana tonga amin'ny fony ao de iny izy le tsy matsiaro tena fa tonga de mikarapaka misy miainga avy any amin'ny tongotsy izy io any amin'ny tongotsy le io andro be io de mbola matsiaro tena izy de matsiaro tena izy zany fa miainga le aretany de zay le areto fa metrika zay le de miantsoantso izy de izy iny miantsoantso izy de manomboka safotra de manomboka tsy matsiaro tena sasany ray miainga avy eo amin'ny kibony miakatra avy eo amin'ny kibony ao zany ty andro be ty de miakatra any amin'ny lohany sy any amin'ny fony rehetra any izy de ienany zay le aretiko zay ndray de tonga de mikarapaka izy mbola mavita miantsoantso izy amin'iny fa misy ndray ny asasany tonga de atao amin'ny masony ato ohatrany mahitahita zavatra zany de zay mikipikipy zay de ohatrany iny de miakatra iny de miakara de mitarapaka fa ny squadiny ray misy mizara roa ihany koa ao ndray lay mampienjery eo akakin'ny afo de misy ndray mampienjery any akakin'ny rano de misy mienjery any amin'ny arabe de misy ndray izy io raha tsy amin'ny alina tsy mihetsika eo ambony fandrinany izy zany tsy mihetsika mihitsy raha tsy amin'ny alina fa ho aza vaintsika iny manaraka pasteur fa tsara fantatry ny olona hoe zay le atao hoe aretin'andro be zay ka nisan'ity aretin'andro be ty de zao pasteur mazava be vefa nitsabony le famille le fianakaviana tany amin'ny mpitsabo izy io pasteur tany amina dokotera de tsy sitrana mihitsy le aretina de renreto fianakaviana reto hoe mpianatry Jesosy ny mivavaka ho amin'ny marary ny apôstôly de nientin zareo tany amin'ny mpianatry Jesosy tany amin'ny apôstôly ndray mba hivavahana de marina tokoa reo apôstôly reo fa tena vavaka ary be da be ny aretina sitran'izy reo satria ny meny Jesosy fahefana izy hoe mandehanana reo mitory filazantsara de sitrano marary diova miboka sisisisisisa de ireto mpianatry Jesosy reto nisy olona marary efa sitrany vavahany
nisy olona maro nitoriny teny de nandray filazantsara nisy olona maro narary de vavahany de sitrany fa tonga teto am'le andro be ty nanao zay farahery ireo mpianary jesosy fa tsy afaka tena tsy afaka le aretiny de ny afarano nandalo jesosy tonga jesosy de netony zareo to am jesosy le zazalahy de nitaraina le ray aman-dreny eo ambony eo le ray aman-dreny le zazalahy tena nitaraina manao hoe jesosy a mijaly ampahorin'ny demony ity zanako lahy ty nandritry ny taona maro efa nijaly de efa mba netiko tany amin'ny mpianatra ao fa tsy afany fa mba etiko aty aminao niteneniny jesosy indray mandeha tonga de ninjera tamin'ny tany ny karapoka ohatran'ireny le délivrance hitatsika ireny karapoka ohatran'ireny de tonga de afaka ndraisiny jesosy tonga de sitrany de nametraka fantanina ireo mpianatra ireo rehefa toniona tamin'ny jesosy am'izay tany an-trano tany amin'ny mangingina tonga tany an-trano hoe nakao jesosy mangingina mpianatra de natany jesosy io fa ahoana ny antony efa tena nanao zay farahery mihitsy zay nandroka ny demoniany teo nanao zay farahery mihitsy zay mivavaka ho an'le zalahy io fa tena tsy afaka fa ahoana jesosy fa vo niteneniny ondray mandeha ahoana ny tonga de afaka de meny jesosy azy le antony amin'ny andelin'ny faharoapolo izy jesosy hoe aloha jesosy taminy noho ny fahakelezan'ny finoanareo any fa lazaiko aminareo marina de marina tokoa raha manana finoana ohatra ny voatsy nampiray azy nareo ka hiteny amin'ny tendrombohitra eo mifandra de ifindra izy ary tsy misy tsy ho hainareo atao nomeny jesosy le antony hoe nareo limité nareo ino zany misy fetra le finoanareo kely le finoanareo no ny fahakelezan'ny finoanareo jesosy ka miakina am'le autorité anananareo ihany miakina am'le force anananareo ihany miakina am'le tanjaka anananareo ihany no afahanareo maloka ny oasana devolio azonao zany izy io zany pasteur misy vavaka misy azavady misy problème eo alohanao misy fetra eo alohanao misy zavatra eo alohanao izay tsy hoe rehefa mivavaka fotsiny le olona pasteur de miovy zavatra eo alohany io tsy hoe rehefa miditra am-piangonana fotsiny izy de ivany olana tsy hoe rehefa niantso pasteur fotsiny izy na nanao délivrance fotsiny de mivaly olana fa mila vavaka proportionnel amle problème mifanaraka amin'ny problème io mila vavaka mifandraiky amin'ny problème io mila vavaka mila tanjaka raha bavaka zay mifandray am'le zavatra tren'le olona ary zay nahazo an'ny mpianatra jesosy teto zalahy reo le tsy mivavaka reto mpianatra jesosy te tsy hoe tsy nanam-pinoana reo nasitrana marary fa no tonga teo am'le andro be de tsy voadepasy nitsony le izy tsy voadepasy nitsony tsy voadinga nitsony le izy de nametra-panontaniana izy satria no tonga jesosy de toka ohatrany tonga de mivahamoramora foana le problème de nametra-panontaniana ry zalahy reo hoe fa ahoana mihitsy jesosy ny tena antony fa inona kosa le tena antony de meny jesosy any le izy izy jesosy a eo amin'ny tapamfaritra hoe tsy isy tsy ho hainareo atao zany hoe tiany jesosy ho tenena zany hoe ny zavatra rehetrarehetra azonareo hovaina ny aretina rehetra azonareo sitranina ny problema rehetra azonareo dinganina tsy tokony isy fetra izany anareo fa saingy kosa nisy problema anareo tao de nitanjaky ny finoanareo nitanjaky ny vavakareo atreo ny fetra azanao atreo ihany atreo am'le tazo ihany ny vitan'le vavakareo atreo am'le olona narary-kibo ihany ny vitany vavakareo atreo am'le olona narary nify ihany ny vitany vavakareo fa iny andro be iny mila dimension ambonimbony izy iny zay ty jesosy resahany eto mila dimension spirituelle mila avoara-panahy matanjatanjaka kokoa zay vo afaka andinganan'io eo pasteur ny zavatra tiako resahana misy tokantranon'olona milamina amina vavaka tsotsotra azanao amina dimension tsotsotra amina vavaka tsotsotra mety tsy mila pasteur akory izy fa nandohalika ny vavaka kely fotsiny izy de nitomany izy nandohalika vavaka tompo alaminy nitokantaniko jesosy de sady mirotsaka ny ranomasony maditra ny vadiko averena izy tompo vita ny vavaka ny iny le vadiny fa averina azanao
zava-dehibe zany a ranomaso tena mavahan'le olana misy karazana olona tsy maintsy mifatianina ny ray andro izy dia vita le fivadikana ny ray andro dia iny le vadiny famiverina azanao misy karazana olona tsy maintsy nila vavaka délivrance izy ary tsy maintsy nila olona izy nametra tanana azy ary le vavaka nataon'le pasteur na le mpanao délivrance vavaka natao taminy dia iny le vadiny le miverina fa misy karazana olona pasteur efa nandrama n'le ranomaso tsy miverina ny vadiny efa nandrama le fifadikanina ny ray andro tapany tsy miverina ny vadiny efa nandrama n'le fametratanana sy délivrance nataon'ny pasteur tsy miverina ny vadiny dia za milaza aminao tsy mijanona ao fa mbola misy dimension ara-panahy na avo ara-panahy tokony ho dingan'le olona pasteur fa niteny jesosy te mazava tsy isy tsy ho hainareo atao zany hoe na dia io le problème be eo mitokantranonao efa no heverinao ary hoe efa tena folo taona lasa le pasteur tsy possible atsony izay mivady ary efa nysamy miteraka taman'olona zay mivady efa tena nikorotany le vadiko efa niteraka kambana taman'olona any mbola possible ve possible fa hoy jesosy ny akely fononareo ihany ny tsy na possible an'io fa mila miakatra kelynareo mila miakatra kelynareo dia voadingy anareo oleo misy dingana ara-panahy mila dinganareo kely dia rehefa voadingy anareo dingana io fetra io dia tsisy zavatra tsy ho hainareo atao ka zay anisan'ny zavatra tena ho ampianarina pasteur amin'ty fotoana lehibe amin'ny asabotsoavy zao ty manomboka am'le 2 septembre moa zany izy ty izay andinganatsika an'izay fetra izay zany hoe le olona efa mba mivavaka ihany le olona efa manompony tompo ihany fa reniny tsy hoe tsy niainao azy andriamanitra hatramin'izay a tsy hoe tsy namaly vavaka azy andriamanitra hatramin'izay fa eniny hoe nisy zavatra nataon'andriamanitra teo fiainany nisy vanim-bavaka voarayany ihany nisy fitahina azony ihany fa misy zavatra tena tsy mety voadingany mihitsy tao anatin'ny 5 taona lasa zay misy zavatra tsy voadingany mihitsy tao anatin'ny 2 taona sy tapany lasa zay dia io no anton'ity fotoana goavanyity pasteur hoe hodingantsika mifetra atanjao ny vavaka dia mandehana engany ary mandehana lavitra zay ny aton'ity fotoana goavany ity tsy maintsy miakatra amina dimension ara-panahy ambonimbonitsika pasteur tofo mariny zay pasteur ertina raha iverenako kely lay tantaran'i jesosy kristy tompo teo dia afatra mafonja ho ana-karazan'olona anakiroa eo aloha lay ho an'ny mpianatra fa eo ihany ko ho an'lay rain'le zazalahy zany hoe le afatra sady ho afatra ho an'ny apôstôly amin'ny mpitondra fivavahana no ho an'le mpino ihany ko le antony ilay apôstôly ny jesosy kristy tompo zay mpianatra ny tompo eo ankatriny eo tsy nahavoaka an'le démonie lay raindra zazalahy ihany koa zay nitondra azy nakamy tsy nino dia kinanjo tsy nisy zavatra nitranga niseho fa rehefa tonga teo amin'i jesosy lay izy dia mazava ny tenin'ny tompo hoe noho ny fahakelezan'ny finoanareo ihany falazaika aminareo raha manana finona ohatrany voatsinampy ianareo ka hiteny amin'ny tenim-bohitra eo ny findraha dia ifindreo artiste hainareo atao milaza zavatra ngezabe zany a hoe misy tendrom-bohitra ray lehibe eo anoloanao io moa angamba tsy dia hoe tendrom-bohitra arabaky teny loatra no resahany eto fa tsy dia misy antony angamba ny hoe ndao afindratsika ny tendrom-bohitra karatra tsy dia misy antony ilana an'izany loatra afindra ny tendrom-bohitry andrefanambojanaryna ty manjaka miadana misy ny télévision ty hoe ndao ranga ho afindrany ambato fotsy ty a tsy dia misy antony ilana loatra n'izay zavatra zay fa ny tena tiany ola zaina dia hoe misy karazana tendrom-bohitry ny olana fetra anankiray izay tsy tafahoatran'io mihitsy ianao dia anisan'ny ataoko hoe fanalahidy lehibe zay omen'ny tompo eto pasteur ertina dia ny hoe raha manana finona ohatra ny voatsinampy zany misy karazan'olona zany pasteur mbola kely noho ny voatsinampy ny finoana zay ananany na misy tena hoe tsy manana mihitsy angamba mivavaka ihany fa tsy manana le finoana andehana hoe ho resadresantsika landalina koa nahoana mory havana no misy sokajin'olona ao anatin'ny fiangonana mandritra ny ataoko hoe 10 taona nanompoana an'Andriamanitra tsy tena mahita fiovana loatra eo amin'ny lafi-piainany raha eo amin'ny resaka raha materiel njerena izy mafana fo a izy miteny avy teny tsy fantatra
misy mihitsy aza maminany a misy tena hoe mametra tanana marary de ho sitrany reny a fa le fiainany amin'ny akapobeny tsy mety miova mihitsy fa misy sokajin'olona ray nefany a mety hoe niarana atao batisa taminy na niaraka nanompo an'andriamanitra niaraka taminy lasa tahin'andriamanitra be ary lasa mpiara-miasa amin'andriamanitra ao anatin'ny fiangonana ny mahasamy hafan'ireo olona ireo eo anatrehan'andriamanitra de tsy hoe ny ray akory ala an'andriamanitra na ny ray tiany kokoa tsy zay le izy fa ny mahasamy hafan'izy ireo de izao lay anankiray manana finoana an'andriamanitra manana finoana lay asa lehibe zay ataon'andriamanitra ka afaka hiteny am'ilay tendrombohitra manao hoe mifindra ianao ery de tsy misy tsy hainao atao mbola mitokely izy io paster eo amin'ny misy chiffre kely 2 kely io a de ry ambany reto izy manao hoe kanefa iny karazan'iny tsy mivoaka raha tsy amin'ny fivavahana sy ny fifadikanina tsy de hoe ampianatra loatra le fifadikanina tsika taloha fa ny zavatra tiano resahana am'le hoe tsy azo avoaka iny raha tsy amin'ny fivavahana sy fifadikanina de zao ny hevitry teny io hoe mila vavaka matanjaka kokoa ianao mila mandray hery bebe kokoa no ny teo aloha ianao fa raha hitovy am'izao niveau spirituel anao zao ihany niveau anao de ny omaly tsy miova tahaka ny devolakakafitra ihany ny fiainanao noho izany mila misondrotra ambonimbony kokoa mila mitombo misimisy kokoa ianao raha to ka tia hita zavatra vaovao eo amin'ny fiainantsika zay le tiany soratra masina aojereny eto ny zava-misy moa paster am'izao fotoana zao ny finoan'ny olona sasany de apetrany amina pasteur hoe rehefa ranona no mivavaka ho a de ho sitrana misy indray mametraka ny finoany amina zavatra hita maso hoe za zao raha vo hosoran-dranona menaka de ho sitrana de ho tahin'andriamanitra misy indray mametraka am'le hoe anaram-piangonana hoe le anaram-piangonana amin'ny teny malagasy ohatrany tsy de mety loatra fa raha mahita anaram-piangonana amin'ny teny anglisy zao na farafaratsy ny teny frantsay de mety ho sitrany ty aretiko ty na mety ho tahin'andriamanitra satria misy amin'ny teny frantsay le vavaka na amin'ny teny anglisy any zany ny finoana le olona fa marina tsy zay le resaky jesosy eto fa le finoana tsy anaram-piangonana le finoana tsy le izy amin'ny teny anglisy na amin'ny teny frantsay le finoana tsy le zavatra hita maso na le hoe singa anankiray hita maso tahaka ny menaka na rano fa ny finoana de apetraka ao anatinao ao za raisinao amin'ny tenin'andriamanitra de afaka hiteny anao eo amin'ny fetra eo anoloanao de ho afaka zay fetra zay osy izy mibaiboly ary mbola napina azy eto paster tiana hoe ary tsy izy tsy hainao atao ao amin'ny filazantsara ny marika toko fa 7:3 de osy mbolaza baiboly manao hoe any zavatra rehetra hainy mino zany hoe ny olona mino tompoko de afaka mahay ny zavatra rehetra malalaka be zany hoe mahay zavatra rehetrarehetra zany ianao tsisy zavatra tsy hainao atao zany rehefa zavatra eto ambon'nyity tany ty ny marary sy taninao ianao tahin'andriamanitra ny zavatra impossible tonga possible zay le hoe miala am'le fetra pasteur ato anatin'ny baiboly ato raha miresaka moa tsika ny tenin'andriamanitra de misy karazana olona be diabe ataoko hoe olo malaza ny finoana atao anatin'ny baiboly jereo tsara any raha iresaka tsika ny tantarany Eli mpaminany sy Elisa mpaminany mampanjaka faharoa toko faharoa de Eli zany na de atao anatina mosary faratampony aza teto am'izao tontolo zao tany Samaria moa no tena marina tam'izany fotoana zany de zao Eli tsy mety tratrany limitation mihitsy zavatra tsy mitombona nefa misy ny hoe goaika manatitra sakafo azy vitan'andriamanitra zany pasteur misy loha rano pitahina zay fironon'andriamanitra tampotampoka ho an'ny olona anankiray tena mino jereo tsara fa raha nanatona le vehivavy anankiray manano teny izy de le vehivavy ny teny manao hoe ho faty zay mianaka fa makatapakazo kely reto zay de ho faty manao mofo kely fa ho Eli manaova mofo de hitondray fa tsy ho ritra ny diloelo ary tsy ho lany ny koba raha ampina aza le teny de ohatran'ny teny mihitsy Eli manao hoe ary anareo de ho tonga grossiste na mpamongady menaka sy lafarinina zay mihitsy levitry le teny de lasa mpamatsy entana mpivarotra PPN matanjaka be teo am'izany vohatra zany ity raha matoa zay fofaty raha afaka apitso te inona natonga an'izany resaka finoana rehefa hiakatra any an-danitra Eli mpaminany
dia tadidika tsara ny tantara fa zao no teny mantsy Elisa manao hoe angatao zay tianao na inona na inona de ny tsy mbola misaraka aminao de ny anjarandroa amin'ny fananao izy de zay nangatany Elisa mpaminany nisarahany Eli le rano le on'ny Jordan de tavela tany apita tany Elisa mpaminany tamin'io fotoana io jereo tsara Elisa pasteur za de miteny aminao fa raha tsy nanam-pinoana Elisa na hoe nisy fetrany tahaka ny Elisa ny Komaray ny Elisa le narefa evana de tavela tany andafiny Jordan fa no lay finoana sy lay pouvoir lay hery zay no raisy ny avy roa eny no ny any Eli mpaminany de nanisaraka noho ny Jordan ihany ko izy zany hoe vitany teno eo ny miracle farany nataony Eli no nataony voalohany rehetra ny tiako lazaina de zao ry havana malala misy zavatra mety tsy ho hainao mihitsy no manatanteraka azy fa ao anatin'ilay hoe finoana ao anatinao ka andray hery ianao andray fahasoavana ianao anatanjaka ny vavaka ianao araka loha hevitsika amin'ny asabotso avy zao dia misy zava-baovao iova pasteur amin'ny reti-pivavaka sy amin'ny reti-pino zay efa lanaky ny ady lanaky ny fivezivezena fitetezana fiangonana tsy mahita mangirana misy zavatra azo vaina eo amin'ny fiainana zany olo zany pasteur erteny le izy tratrany io daholo ny olona rehetra pasteur tratrany olo le limitation le fietra io hoe atreto ihany ary rehefa tratrany io le olona tena iodina hoaiza na anao inona na anao inona de tena tsy tafavoaka mihitsy fa de miodikodina fotsiny sisa ny fiainana misy olona tena hitanao zao hoe tena tokony ho lasa lavitsy ty olona ty tokony ho lasa lavitsy ty olona raha voadingany ny zavatra anankiray tokony ho lasa lavitra izy fa le izy tsy voadingany mihitsy pasteur tsy voadingany izy ary io daholo ny olona rehetra ilaza zavatra zao pasteur hijory vavolombelona eto moa tena betsaka fijorona vavolombelona ohatrany hoe raha hitantara eto ianao zavatra mitranga am'izao fotoana izao zay ataon'Andriamanitra amin'ireo olona ao anatin'ny trano fivavahana hitantara ianao maro ny olona zay mahavarina fa de mahazo tomobile amin'ny fomba mahagaga amin'ny fomba tsy takatry ny saina ohatrany hoe bezesy tenao raha hitantaran'izany eto androany hoe misy olona de nahazo camion amin'ny fomba tsy takatry ny saina mahazo 4x4 mahazo minibus amin'izao isanandro pasteur de mifanesika ny olona mijory vavolombelona de mitondra ny tomobile ny hoe tsofrany pasteur ny tomobilinay hitany tomobile koa zay fandimby ny olona isanandro hitondray pasteur nahazo nahazo zako nahazo fandimby ny olona isanandro miantso anao miteny hoe hitokana trano zay ndo mba hita mafatsiaraka anao moa de ny mpanompon'Andriamanitra mpiara-miasa mitondra ny mbavaka amin'ireny fananganana trano reny fa ohatrany hoe raha mitantaran'izany eto anao de ohatrany hoe manahirana ihany fa tena mahavarina pasteur zavatra ataony tompo am'izao fotoana zao hoe rehefa voadingany olona le limite eo anao de miazakazaka tena miazakazaka io fiainany olona io pasteur miazakazaka ary zany zavatra resantsika zany isanandro tsika ny mahita an'izany ao hoe ty olo ty hitanao midirany tao hitanao nidirany sy mifantrany sy ny problème entiny fa 2 mois après 3 mois après sasany 1 mois après hitanao ny zavatra mitranga hoe zany ve rahalahy tena zany ve zavatra mitranga aminareo zao fa tena mahavarina pasteur rehefa maray tsara le fampianarana rehefa miakatra le dimension spirituelle miakatra le tanjaka le iny izy ty le avo ara-panan'le olona afaka mandingana le limite eo aloha le fetra eo aloha ny zavatra nitsoroko favolombelona fotsiny tamin'ny sabotsy zao nakariko teny ambony teny moa le rahalahy iny hitanao asany efa niteneko teto moa zisika tany am-piangonana niteneko izy io pasteur le rahalahy misy an'le mavomavo reny eto le liny izy ty mivadika fotsy reny le ohatrany sanatria mivadika tady bobo zay moa filaza tsy tiana tsy bobo moa reny tsy tena bobo filazany fa misy tasy aretina mihitsy izy aretina izy reny de le misy mavokely reny de teto amin'ny soka an'le rahalahy moa tena hitako teto efa ngeza be teo de izy io nitatra araky nytantarain'le rahalahy amapolo taonany de teo zany le hita tamin'ny tarehany fa tany amin'ny vatako ray manontolo amin'ny pasteur efa fiaino izy fa miafina any anaty akanjony any efa fiaino tamin'ny sabotsy izy nakariko mihitsy teo amin'ny collégium avianao ty rahalahy avy any tamatavay satria io rahalahy io zao fa tena mpanompon'Andriamanitra mpitoro teny be pasteur fa reny aretiny reny pasteur tsisy fanafany
tena tsy hitanao zay fomba itsabona nireny fa misy fotoana izy sitrana dia misy fotoana miverina am'le izy tsabona fa nian'ny rahalahy io dia nahavarena paster tena safidy izy hoe aloha jesosy niaina sitrana fa dia mahagaga paster fa dia niankombony dia niasitrana dia niamiverina hoditra normal tamin'ny sabotsy izy natsiako teny collégium mateny hitany olona rehetrarehetra sitrana tanteraka aritrany am'le vatako jiaby paster izy afaka tanteraka anjavony iny aretiny de zao anao nisany be manko ny aretiny efa hitako paster raha mivavaka olona retim-bavony efa hitako zany fa sitrana raha mivavaka olona voan'ny hémorroïde anao efa sitrana raha ny malemy zany efa be da be ny sitrana azonao raha ny olona tsy nahita amin'ny masony efa be da be ny hitako fa renyle aretiny reny mbola tsy hitako ary mampivarahotsana olo reny mampivarahotsana satria reny ohatra mitombo miadana izy ndray tsy oma miadana fa ohatra mitombo point kely zany ny angany dia ohatra mitombo dia tomanda mpivadiky ny tarehanao lasa ohatra ny hafafa be ohatra tena fa tena nanovako défi zay raha zay fa tena mahavarina paster fa afaka izy afaka tena afaka le retiny zany hoe hitanao zany hoe le zavatra mahavarina ny olona hoe io tsy isy hevitra tsony io tsy isy paky atsony io tsy maintsy efa mitaka io fa azonao fehezina azonao azo fehezina le aretiny dia voafeny an'le rahalahy ka misy karazana olona pasteur mijanona eo am'le fetra izy anisan'ny fijoroana vavolombelona lehibe anakiraiky io pasteur tamin'iny herinandro eny a mpanompon'andriamanitra anankiray raha ny tena marina moa zany dia hoe pasteur ana fiangonana any amin'ny faritra Tulia reny nandritra ny 13 taona ny fanambadiana izy roa ary lay vadiny dia tsy possible itsony sy hiteraka zay zany le fanamariana fa nagaga dia nentiny nisy congrès natao moa zany tao ny trano fivavahana vaoniloko dia nasio tao izazakely sy ny reniny dia nazaza soma tsara izy telo mianaka nazaza soma tsara izy mivady azafady niteraka zazalahy kely nefa ny 13 taona ary fanambadiana ary tsy possible intsony ny hoe hiteraka satria misy fahasimbanana anatin'ny tranonjanana dia ny olona zany misy fotoana miteny manao hoe paster tsy miteraka paster momba zany no mba paster mitory nefa ianao misy fianakaviana ihany ndraindray a mandatsa anao rehefa misy favoazana ianao zany no mba paster nefa tsy miteraka ny vadiny manao faraheny sasany fa ireto mpanompon'andriamanitra reto zany nandingana n'izay limitation zay ary le fandinganana an'le izy a dia araka le resakitsika teto hoe nodinganiny mihitsy lay fetra hoe raha izao fiainam-bavako zao raha izao hery atao anatiko zao tsisy ninona mitranga tsy hoe tsisy ninona mitranga fa ny eo ihany no verina fa tsy maintsy mihoatra noho ny teo aloha ianao raha te hita zava-baovao dia rehefa mivavaka izy mivady dia nomen'andriamanitra zazalahy kely manko finaritra izy pasteur tiny nitiana olona zay na dia hoe aya ninona zany maty eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray na dia hoe kibo momba tsy miteraka io izy io mandingitsika eo ny tantara ao anatin'ny baiboly reo mpanompon'andriamanitra momba rehetrarehetra ao anatin'ny baiboly tahaka ny ry Sara, Rebeka, Rahely sy ny namany rehetrarehetra ny tena marina amin'izy ireny pasteur tina dia andriamanitra mihitsy no nametraka an'ireny zavatra reny mba tian'andriamanitra zany hoe aza mijanona n'io avo ara-panahy io fa afaka mandingana an'io anao vao mandingana an'io ianao dia ho tanteraka aminao ny teny mpaminanina fa tsisy momba eo amin'ny taranaky ny zanak'Israely Sara sy 10 taona no miteraka ary ny fietrany dokoterany manana filazany mipitsabo ny scientifique hoe atreto ihany vehivavy midepasy ny ty taona ty vehivavy tsy afaka miteraka tsony eo amin'ny 10 taona eo dia fa eo ny limite fa i Sara sy 10 taona zany hoe avroeny le taonan'le limite avro 10 taona vehivavy mitsahajaza eo fa i Sara avroeny zay sy 10 taona mbola afaka niteraka no dépasseny le izy mbola averintsika foana pasteur tsy hoe ny ravana amin'ny barazy tsy hoe mipotehana amin'ny barazy tsy zay fa dinganina le fetra misy an'reto karazana olo reto any pasteur dia zao ny zavatra misy efa filazany dokotera azy dia zao hoentina mandra-pahafaty eo aretiny tsy setrany io ty ianao tsy maintsy mihinana fanafody mandra-pahafatinao ianao cancer io zao fa azonao dépassena
izay zavatra ny soratampitsabo tao anatin'ny taratasina consultation io azonao dépassé io azonao dinganina io fetra io raha zay filazam-pitsabo de tsy voatery marina aminao zany tsy voatery marina aminao zany zany hoe le zazakely anankiray zay tratrana drépanocytose drépanocytose zany ohatrany hoe aretina any amin'ny ra ohatrany hoe tsaboky globule rouge le ra de ohatrany zany de manafika metaky any amin'ny tolana any amin'ny vanitolana de zay filazan'ire tompovady reto nyresaka tamiko izazy io pasteur de ohatr' zao de manazava izy de hitanao le globule rouge tsy ampy de metaky ary tsy te hainao an'izy a tsy te hainao zany resaky zany a zao fotsiny afataro za tsy mahiany zany sitrany io zazy io mila mandingana zany resaky zany satria le fanazavany le ray aman-dreny de ohatrany te ilazy izy hoe hitanao le aretina ohatr' zao globule rouge tena sarotry io aretina tena sarotry io de ty fanafody ty nohanina de mampitombon'le globule rouge de mihinana anyty de asina raha de raha zay resaky zay de tsisy hevitra fa tsy maintsy fitsabona fa rehefa tonga am devant pasteur anao za tsy te ianao zany tsy mahany zany a zavatra relo ihany mifantaro za tsy malalafaty jesosy de mifantaro zao jesosy efa maty ambony azo fijaliana nitondra ny aretin'ny olona rehetra zao ihany ny mila dinganitsika zay resaky mpitsabo zay tsy te ianao resaky reo vatsony ao fa zao atsanony ihany zany resaky zany fa zao fotsiny le izy vavahatsika natao mivavaka pasteur sitrana le zaza le izy tena mahavarina vita mivavaka sitrana le zaza natory tsara tonga de sitrana tsisy ady hevitra tsisy resaka ela be za zany tsy te hitsofoka any am'le fanazavana satria raha fanazavanao ara scientifique zany eny tsisy ninona azonao tao am'zany pasteur anao tsy nianatra am'zany tsy nianatra an'zany anao tsy hainao zany fa ny afotsiny hoe atony a misy tontolo ara-panahy mila dinganitsika ato alao fotsiny izy vavana de zay ny amfantatro vita le vavaka sitrany le zaza natanjaka tonga de afaka nialany afa le zaza tena mahamay miakatra trany amy 40 angamba ny température mahamay vita mivavaka na tsemboka le zaza tonga de sitrany zay ihany amfantatro tsisy akoatra zay tsika zany tonga de mila mandingana fotsiny pasteur cancer zany ange tsy hitanao zay azo alahatra amina cancer zany raha zany no entinao amina fitsabona amy dokotera tsisy azonao resahana zany fa ny afotsiny de zao io ny voasorotry mpitsabo io ny voasorotry dokoreto ny fanafody zao do dinganitsika io mila ozy izy le tena mandravaka itsika amy raha maly tao misala fahavalo amby folo hoe mitsambikina mihoatra ny manda mitsambikina mihoatra ny manda zay ihany afantatro misy vehivavy nyresaka tamiko voankeo marena pasteur amresaka amiko le vadiko pasteur maditra zao izy de nisaraka tamiko maromaro moa zany vehivavy tratrana problème amy fisara-panambadiana am'zao satria tokony fantatry ny vehivavy fa zao vanim-potoantsika ary fantatry ny lehilahy fa tsika miainao anatina tontolona fijangajangana zao tontolo zao ao anatina favetavetana sy filana faratapony zao tontolo zao ary io tsy mifidy korotana tokantrano io pasteur na mivavaka ianao na tsy mivavaka ianao za mieritreritra hoe tsy mivavaka ny olona tratran'zany olona tsy miditra am-piangonana ny tratrana korotana tokantrano fa na de ho mpiangonana ary am'zao fotoana zao pasteur idirana fijangajangana na de amina toerana mpivavahana ary idirana fijangajangana fa ny azonao atao de tsotra ihany apekaro ny lentany finoanao apekaro ny lentany ara-panahanao ny avo ara-panahanao apekaro afahanao mandingana zany ka be tabe vehivavy am'zao fotoana zao miresaka amiko na telefona na miresaka vatana vo niresaka tamina vehivavy ankaraha io maraina io de zao nyteneniny pasteur fatiko izy izy ino izy ty misandarma vadany mpitandro filaminana gradé de zao izy pasteur ny zavatra misy tena saraka amiko izy pasteur ozy izy de any napiakatra vehivavy hafa izy any amle toerana misy anay ihany any amle toerana misy anay napiakatra vehivavy hafa izy de za pasteur ozy izy tsy sakako de andeha ody any amy ray aman-dreny koa de tsy hitako pasteur natao fa mangatabavaka de tsotra be nresaka nataoko taminy tsy maninona raha rehefa nampidiriny tao an-tranonareo le vehivavy tsy nampanina mihitsy anao niala tsy zakanao zany fa zao fotsiny aza miady amin'ny tsony anao teny tsotra fotsiny lazaiko aminao aza miady amin'ny tsony anao aloha novan'i jesosy azy fa so de anao aza miantsoantso aza miantsoantso azy amy telefona fa iantso anao io satria niteraka ray zareo de le zanany vavy nentin'ny miaraka le raha matony tsy maintsy tsy mandady lady aminao io rangavadinao io
ary tsy maintsy hitady anao hoe tsy vitako tsony eny za tsy araka le vehivavy aty fa mivereninareo atyo a fenao de ina zany fa ahoana zany paster nifandraisana izy rehefa liaka volany satria nanao taratasy fanarahana zay hoe amin'ndefa vola ho an'ty justice aza mandefa aza miantso azy ianao a na amin'ny fotoana tokony andehavana andefasany vola ary fa mivavaka tsika voadingantsika problème fa ny vahaolanao atsika tsy izy mandefa vola ho anareo mianaka fa ny vahaolana atsika izy miverinao aminao izy miverinao aminao ka le rafozako izy izy nampitsarahany rafozako fa zay tsy mitovy finono de daviny le vatiko anefa izy izy tsy mivavaka akory de le mpiara mivavaka amin'ny rafozako nampidirany aminy ao vehivavy mpiara mivavaka aminao de tsika zao fotsiny ao ny nabavy a ianao aza miady amin'ny rafozanao ianao aza miasa loha am'izay vehivavy ao ianao aza miasa loha am'izay vadinao hodingantsika problème io ny vadinao fotsiny tsy maintsy miverinao aminao azanao tsy vola ny ilayntsika tsy ny karaha manisam-bolana tsy ny fanampiny anareo mianaka tsy zay ny ilayntsika fa ny ilayntsika ny vadinao miverina aminao satria anao ny vadiny fa tsy vehivavy eo io ka tsy le izy fotsiny zao mila miakatra ny avoara-panahtsika satria izy ny afantaran'le izy pasteur hoe asana devoly le mahazo andre tokantranony asana devoly ny mahazo andre tokantranony ka niatsotra be fotsiny anabavy mivavaka tsika de aloha ny tompony asa satsika sa manao défi ohatra zany pasteur atovy ary tsika amin'ny asabotso avy zao anatin'ity séminaire mandritry ny ray volany ity zay nikendreny azanao mety miady amina mpanakareny ianao mety amin'ny olona mpanambola de mety mandeha dolodolo ny raisonnement rehetrarehetra hoe izy malala ary fitsarana malala mpitsara malala an'ity izy manambola ny fianakaviany dadataony o général ny ario ny mety fatany dolo zao rehetrarehetra zao azotsika dinganiny zany ianao tsy voatery hitsofoka amin'ny lalana sinao ianao ny tsy malala ny olona fatany ianao ary anao tsy manambola noho izy raha volany resahana manana ianao fa ianao koa tsy manana noho izy malala olona be da be fa ianao mety tsy malala an'izy aniza fa ianao malala an'Andriamanitra ny zavatra azonao atao tsotra be raha izy malala olona kitana telo ianao nefa tsy malala fa tsy sergent tsy afaka iady anke zany pasteur ninao sergent mba fatarao izy malala olona telo kitana telo ianao malala avocat kely izy tonga de malala reny président fitsarana tsy miady mibolina am'zany fa aza miady aminy ianao aza miady aminy ianao raha zany fa to de miady amambato ianao fa mila mandingana ianao nresaky tsika amy rahalahy tetomaly de zao David afaka nandingana ny Goliath David afaka nandingana Goliath inona ny zavatra natao Saul pasteur raha iverenatsika le tantara rehefa tena raikitra zany fa i David niady amy Goliath de zao no natao Saul mpanjaka nampanaovy ny akanjo miaramily David akanjony Saul akanjo fiarovana io akanjo fiarovana io akanjo varahana de misy fiarovana resaka ino izy ty antibal zay nampanaovina de nanramany David izy tsy mety taminy tozy David sory amiko ty fa tsy mety amiko ty tsy anao anty nampanaovina an'irenyle kasika be reny David tsy niaky any David nasaina mitondra fitaovabe diny David tsy niaky any David tsy possible tozy David aloha andeha am'izay ananako zavatra ray lo ihany nananany David force spirituelle autorité spirituelle azonao iery ara-panaka iery ara-panany nananany David zay ihany nananany David zay ihany ozy izy David any afahako mandresany io ary nyporofony David zany tamin'ny resaka nataony tamin'ny Goliath Goliath nyteny matika elandroany alika angany antony la mitena ozy izy te nahazo kely la fiandrasany la ondriny no entany la tiamiko ady amiko la matiko elandroany David kely pitehako la vira viraiko la meko ny vory manidina sy ny ambodiny fatala nitevina nevatevaty Goliath fa zao nyteny David namalay Goliath ianao manatona am'ireny fitaovam-piadinao reny ianao manatona ana amin'ny trakefa sy ny fahaizanao miady manatona ana amin'ny fiarovana anao fa za manatona anao amin'ny anaran'ny Jehovah Andriamanitra ray ihany tena ndinganiny David lavitra be mihitsy Goliath tsisy afa-tsy pilotra reny teny aminy tsy mitady ery Goliath nieritreritra ny tenany izy ny tena goavana be indrindra sy ny tena goavana fa i Davida kosa nahita fa lay Andriamanitra zay tompony sy arahana de goavana noho ny goavana ary matanjaka noho ny matanjaka ary David natratra le dimension spirituelle ny fijery David ny Goliath tsy fijery ara-pitaovam-piadina fa fijery ara-panahy zany hoe sokatra daholo ny maso rehetrarehetra ataony David maso ny ara-panahy maso ny ara-panahy ny maso aranofo ny maso ny finoana tao anatiny de nahita fa matiko ty Goliath ty androany zany hoe
araky le teninao teo hoe ilay tanjaka ara-panatao anatiny efa niotra noho ny an'ny olombelona rehetra mihitsy tsika zany pastera de mila mandray hery mihoatra no hery amin'ny maha olombelona mila mandray force akoatran'le hoe hery ampanaza efa nraisinao tamin'ny tompo de mila ampitomboana izy io mihoatra no zay hery efanananao zao de mila dinganiny io raha toka io hery ao anatinao io no matsapy anao am'izao fotoana zao mbola ampiasainao ka tsy nody mihitsy ohatra ny vadinao raha nanana problema fanambadiana ianao de tsy nilozanao mitomanina hoe nde ody any am'ray aman-dreny koa fa ny ataonao de hoe atanjao mivavaka de raiso ny herin'andriamanitra fa rehefa mitombo ny ara-panahinao de lazaiko aminao fa tsy maintsy horesinao ny fahavalonao zay le hoe raha manana finoana tahaka ny voatsinampy ianao hoe de hiteny amin'ny tenibohatra hoe mifindray ianao de mifindry io ary tsisy tsy ho hainareo atao zay mbolaza ny tenin'andriamanitra zany hoe illimité ny zavatra mpanofon'andriamanitra anao rehefa ao anatinao zay finoana zay le tanjaka ara-panahy ary zany ry havana no ilana ny tena hoe finiavana lalina mihitsy a tena fahafozantena zay de manasanao amty séminaire lehibe mandritra ny ray volany ity eto moa pasteur amin'ny maha séminaire azy de anisan'ny tena saina voalohany am'ireny a ny mpanompon'andriamanitra rehetra mpiandraiky hita sy mpitondra fivavahana na pasteur satria ny fitoriana ny filazantsara zany de tena ilaina am'izao vaninandro tsy vitatsika rery be dia be nefany nitratran'le resaka limitation fiangonana tratran'le limitation zany hoe misy fetra le izy de tsy afaka mihoatra zay fetra zay tsony le mpanompon'andriamanitra ary be dehibe am're mpanompon'andriamanitra reny no miketrika hoe ahoana no andikanana an'ity fetra ity fa tsy afaka mandingana tsony de ho fantatrao ny valiny ao anatin'ity séminaire ty itsika de resy lahatra mihitsy hoe afaka mandeha aingana ny olona anankiray ary afaka mandeha farany zay lasa lavitra mihitsy pasteur ertiny ao anatin'ity fitoriana ny filazantsara ty na iza na mpiandraikitra anao eo amin'ny toeram-pivavahana misy anao na inoninona ndraikitrao na misy karazan'olona ihany ko mety hoe karazana mpiara-miasa amin'andriamanitra ohatra amin'ny arabola pasteur mba iresaka kely momba ny volontsika tsy lozan'zay tsy isy ary zany eo anatina fiangonana anankiray de tato ato nefa nitsapanao hoe tsy afaka nanao an'izay tsony ianao fa nisy limitiny le fanananao teanao ianao fa tsy afaka tsony de zao enao hoe tamin'ny 5 taona lasa anao mpanoana be mpanoana mpividy sonao mpividiny costara ny pasteurmividy an'le tany io nanampy nividiny tany na me moto mety nividy fiarakodia mihitsy na fiaratao anatin'ny 3 taona zao atao anatin'ny 3 taona na taona vitsivitsy zay ianao a nikatso daholo ny arabolanao tena nikatso de ozy ianao hoe tena mahery be ny devory na le izy manana etaeta izy tianao misy etaeta be ao anatiny ao ary mbola tianao en'le izy zany hoe lay fanomezam-pahasoavana mbola mamangimangy anazy ao anatiny eo ihany fa lay force sy lay hery misitona lay fanambinana no tsy eo tsony afahana mandingana le fetra satria raha ny marina mantsy pasteur ertina ny olona anankiray manana fanomezam-pahasoavana ny olo pahasoavana anankiray raha ny tena marina de olona tsy misy fetra ihany ko zany hoe raha nanao ianao tamin'ny 5 taona de tokony mbola anao be anao am'izao fotoana zao ary ianao tsy hoe fahity na miamijaly na hoe bankropitra ny fivavahana fa lasany any am-piangonana dolo ny fanahana rehetra fa ratsorona amin'ny teny mahitsy de hoe miatahin'andriamanitra ianao ary mevanan-karena aza ny olona anankiray zay tena mpiara-miasa amin'andriamanitra pasteur rehefa rava ilay fetra fa matory avana tsapanao ankehitriny hoe miapotika anao miamitotongany ianao de misy olana amin'ny tontolo ny ara-panahy mety ny ara-panahinao manokana na ara-panao anatin'le fiangonana misy anao mihitsy de inony zahantsika tena hoe arenonao anatin'ity séminaire ty raiso ny hery atanjao ny vavaka andao andeha aingana andao andeha lavitra tsy nisy olona atao anatin'ny baiboly tena hoe niara-niasa tamin'andriamanitra zany ka tsy nitahin'andriamanitra pasteur ertina ka zay no mahatonga na milaza hoe aza ifanenjika amin'ny olona ianao tsy hoe ny olona malala kitana telo de ndetady kitana efatra koa ianao davida zany pasteur tsy masepotra ny fifaninanana masepotra fa raiso ny fahasoavana de raiso ny hery aloha tonga de dingana fa davida tsy nampiasa an'le hoe nampiasa fitaovam-piadiny de goliata hoe tia ny apingy de mba nampiasa koa izy tia ny fiarovatratra de mba nampiasa koa izy tia ny lefina de mba tsy nanao an'izany davida
tena ny Davida fatany tsara ny zavatra tokony atao hoe tsy fitaovam-piadiana ny andretsenany io fa ho amin'ny tontolo ara-panahy no fahatsika mandresy ny Goliath ary zay no natonga anazy tonga dia nanonona hoe za manantona anao amin'ny anaran'ny Jehovah-Andriamanitra ny Israely zay efa nohaitrenao anio zany le zavatra mihitsy anio izy no anoloran'ny Jehovah anao eo amin'ny tanako dikan'izany pasteur dia hoe niala mihitsy Davida hoe za fa napetrany mihitsy Andriamanitra hoe Andriamanitra le tsy misy fetrany ty miady ty marina zany ary rehefa miady amin'le Andriamanitra tsy misy fetra ianao mahita raharaha ianao am'izay fotoana zay lamina ho azy ny zavatra dreny ka eo pasteur ny zavatra tiatsika resahana mihitsy tsy hoe mampiasa vola ny olona dia mampiasa vola koa ianao amin'le adinao io fa za tena milaza aminao dinganao amin'ny alalan'ny vavaka asa raha mazatra pate tena mila dinganina ianao mekara amin'ny avo ara-panahy matanjatanjaka kokoa dia tena ho hitanao zavatra ho ataon'Andriamanitra fa aza miady amin'ny zavatra mieritreretinao tsy ho resinao ary tadidio foana koa nefa zao pasteur ianao tsy afaka andresy izay lehibe no ianao raha tsy manana hery mihoatra lavitra no olona zay ady aminao io ianao raha tsy manana hery entinao raha tsy matanjaka noho ny adversaire-anao ny dia tsy afaka andresy azy ianao tsy afaka miady am'izay mahery no ianao ary raha tsy ianao no matanjaka noho zay mahery no ianao tsy afaka andresy azy ianao noho izany mila miakatra ianao mila miakatra na amin'ny aretinao io na amin'ireo zavatra mitranga eo mitokantranao amin'ny vadinao zay tena lasan'olona io efa nataonao daholo ny hevitra rehetrarehetra hoe vorina ny fianakaviana merina ny vadinao niakatra fokotany efa niakatra tany amin'ny polisy efa any amin'ny tribunal zao ny raharaha efa nataonao daholo ny ezaka nanambotambo va tsy nataonao miteny marary ve tsy nataonao fa tsy namahan'le olana zavatra anankiray ny pasteur andao dingantsika amin'ny tontolo ara-panahy amina avo ara-panahy amina finoana matanjaka amina vavaka matanjaka io problème mitokantranao tsy mety voadinganao io efa nataonao daholo ny hevitra nanambatambazana amin'ny vadinao vady pasteur ampilamina mitokantranareo mivady nataonao ny hevitra nampilaminareo zanakao maditra reo zanakao maditra mila napaka ny lalan'ny rahanao reo nataonao ny fanambatambazana an'ireo teny marary kapoka fa tsy namiova azy dia za milaza aminao hery ara-panahy ampidirana azy zanao zany hoe tsika no mila miova ianao no mila miova zay raha tianova manodidina anao ianao zay mihitsy ny tena tanjona amin'izy ty pasteur tsy ny anova ny vadinao no mamaky an'Andriamanitra ny tindray mandeha ty fa ianao milova fa ny manovanao aloha ianao aloha no akarina dia voadinganao azy io zavatra rehetrarehetra io pasteur ohatrany hoe raha tomobile nresahana pasteur dia zao samy hafa mihitsy sy ny hoe Mazda sy ny 4x4 ny Mazda na le Toyota minibus reny a dia misy an'le hoe pont anankiray ihany pont simple pont fa le 4x4 raha misy le double pont dikan'le double pont dia zao mihodina ny pneu aloha anakiroa dia mihodina ny pneu anakiroa aty aoriana ka raha tafalatsaka ao anaty lavaka na ao anaty fotaka dia ampiasaina le double pont zany hoe miara mihodina am'izay pneu efatra zay maha 4x4 azy pasteur hoe pneu efatra ndray mihodina Mazda ndraiky zay pneu anakiroa ihany ka raha tiana zany ny adinganana an'le fotaka dia tsy le fotaka no amainina fa le tomobile no asina pont anakiray dia lasa double pont izy dia ohatra zay mihitsy nikendrena mitendry amin'le ty pasteur atram'izay tsika efa mitondra mambavaka foana le vadin'le olona iova ary retolo reto rehefa mivavaka ho an'ny vadiny atram'izay izy efa nivavaka foana ho an'io ara-bolana io ary atram'izao no mbola mivavaka ho an'ny ara-bolanao atram'izay no fa mivavaka ho any zanakao fa tsy nety miova ka mitindray mandeha ty tena ianao mihitsy no men'Andriamanitra hery andingana an'io problème io fa rehefa matanjaka ianao dia miova ho azy io pasteur miova ho azy reo problème rehetrarehetra sy reo vady manjanakao reo kononao io problème ara-bola io zany itrosanao io tsy le trosa fotsiny no vaina pasteur no ravana fa ianao mihitsy men'Andriamanitra hery andingana an'io afaka mihoatra an'io ka tsara ny manamarika an'izay mahazavatra goavana zay mahazavatra goavana ity fotoana anankiray ty hatram'izay manko tsika pasteur tena nytaona ny olona foana hoe hovaina ny toejava-misy hovaina ny aretina hovaina ny trosa hovaina ny fahantrana fa mitindray mandeha ty le olona mihitsy no miova dia afaka manao dingana ioatra ny manda zay le voalazan'ny apôstôly Paoly manao hoe koa raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olona vaovao izy a lasa ny zavatra taloha ndreo tonga vaovao ireo zany hoe ianao mihitsy a no avadika vaovao ary miaraka am'izay maha olona vaovaonao zay dia adiny daholo miaraka am'izay ny zavatra hafa fa misy zavatra vaovao
zay ho atsangan'andriamanitra sy ataon'andriamanitra pasteur ertina zay ngambany amin'iny pasteur fa dendeo vavaka tsika isotra ny tompo toyny am'izay rehetrarehetra de aperaky tsika am jesosy izay fotoana izay misotra indrindra raiky satria nampianatra anay ianao androany nampianatra anay ianao fa ny fiainanay tokony mbola andeha lavitra nampianatra anay ianao fa ny fiainanay tokony mandeha aingana kokoa noho izao nampianatra anay ianao fa ny fiainanay tokony mbola vita dingana lehibe noho izao mankasitraka raha io mino fa izany terinao sy fampianarana toy zany ane dia afahanay tena miroso ho amin'ny fahatsarana kokoa ho amin'ny dingana tsaratsara kokoa misotra indrindra tompo te ho tahinao reto mpiaino sy mpijery ny fandarina ireto amen zay ngamba pasteur zany no resakitsika amin'ny rahalahy teto fa dia raha fitinina ndresaka dia hoe mbola afaka manao dingana tsaratsara lavitra anao zao misy anao zao ianao tsy voatery manana olana ianao miaino ty fandarany ty ary anatrika ny fotoana io pasteur tsy voatery ho marary tsy voatery ho be problème be totra hoe fa efa manana fiainana tonontonony misy efa metimety dia mboverina foana tsika le resaka hoe mbola misy tsara lavitra anao io andao mbola andeha aingana ary andao mbola andeha lavitra fa mila fantatrao ny dingana ara-panahy tokony ataonao misy mpanompon'andriamanitra eto zay tena mpiara-miasa ara-bola mihitsy amina fiangonana mbola manana etaeta anao te hiara-iasa amin'ny fiangonana anao zavatra nefa tsapanao tatao anatin'ny fotoana fo ianao tsy afaka nanao tsony andao dinganitsika io fa mbola anatin'le famezampahasoavana izay marina foana pasteur hoe hiatsotsika na de pasteur mpitondra fivavahana ary ianao mpitondra fivavahana ary amina fiangonana maro isan-karazany évangéliste missionnaire tongava mba hatonga ny fiangonanao tsotsatsina limitation tsika amin'ny rahalahy miresaka amin'izany ange pasteur tsy hoe mireharetsika fa nisy dingana tsy voadingatsika mihitsy fa rehefa zavatra ampianaritsika eto zany zavatra iainatsika fa tsy zavatra resa be no ataotsika amin'ny rahalahy eto hoe fa zavatra iainatsika hoe tahaka ny nafahantsika nandingana ireo limity teo anoloana fietra teo anoloana no ampianaritsika andretolo reto zao ny zavatra tokony afahantsika mandingana ka tsy voatery manana olana tsy voatery manana zavatra sarotra be nanefa ho anaty olana ihany koa dia tena atao tsara no manatrika zay fotoana zay ny toerana moa zany araka ny resaka teo dia etsy fa nambojanary ny trois frères ndefa nambojanary eo am'rihana voalohany sy ao ambany-rihana sy etsy amin'ny foibe ny vaonioko etsy ambany atsimo tanjombato eo ampitan'ny jirama ao nisy samafa ny sabotsy ho avy zao manomboka zay séminaire zay tongavytsika tompoka tsindrina tsara le etsy tanjombato kama pasteur mba tsindriko ela izy io zany miala amin'ny tetezany tanjombato dia mianatsimo any ohatra ny akatendorany fotsy dia mandeha kelikely eo aloha dia mahita station shell stationni lasantsy station shell dia midina kely any fidinanao anao dia efa tonga amile ambany atsimo misy fidinana kely eo dia natoronao ao misy jirama eo aty amin'ny ilany akavanana akavanandalana raha vatetanareo fa raha avy anandorany fotsiny ao dia ilany akavy reo jirama atanjombato izy io misy groupe d'accueil ihany koa miandry misy dia apitany jirama eo mihitsy am'leo samafa apitany jirama eo misy banderole be eo dia eo mirihana ambany rihana ambony amin'ny premier étage deuxième étage no anatanterana ny fotoana io ho atsika ty amin'ny faritra ty zany na avy aty amin'ny ville koa renao afaka tongany raha mapety anao fa etsy amin'ny mango ty andrefa nambojanary reny koa dia hitovy tanteraka io le loha hevitry hoe pasteur dia tsika amin'ny rahalahy no miaraka no totosan'ny fotoana io samy anandora fotsika amin'ny rahalahy nefa samy hoatsainy koa satria ho ampifanamboarana ny programme ao anatin'izay fotoana zay tsy maintsy ho dinganitsika ny sakanaritsarehtra pasteur ary tsambikina mihoatra ny manditsika amin'ity indray mandeha tya zay ngamba ny azo ambara eny tompoko atreo aloha zany any ny fotoanatsika amin'ity androandroany ity ho manaraka indray veloma tompoko veloma tompoko I am yours and you are mine. 'Cause I am yours, you are mine. You are mine.